Eto amin'ity vidéo ity tsika dia hianatra hoe ahoana ny astuce mba ahafahana mampaneno accord barré. Zay daholo manko ny olana zay anisany hitarainanareo ka ho zaraiko eto amin'ity vidéo ity le izy. Ho jerentsika eto amin'ity vidéo ity ny astuce izay natao mba hanampiana antsika hampaneno tsara ny accord barré. Matetika isika mitaraina amin'izany foana ary anisany olana izay notantarainareo omaly tamin'ny commentaire ilay izy dia ho valiako eto. Voalohany, ny tsy mampaneno ny accord barré dia avy amin'ny tsy fahaizanao mitazona gitara. Rehefa tsy mahay mitazona gitara ianao dia tsy maneno. Ohatra fotsiny, le gitara mety lasa ohatr'izao na mety lasa ihany koa mipetraka amin'ny toerana tsy tokony hipetrahany. Dia izay tandremana tsara, ahankina tsara aminao le gitara. Faharoa, ny poignet antsika mila miforitra tsara ohatran'izao, ohatran'izao mba ahafahan'ilay izy mahazo an'le sous forme ana pince le index sy le tanana ato miaraka amin'ny pouce moa zany mazava ho azy. Zany hoe reto zany mila mifampikenda ohatr'izao, ohatran'ireny pince ireny. De le barrage, ty manko zao atao hoe accord barré fa ilay barrage zany hoe le index antsika dia mila mipetaka tsara eo amin'le corde. Raha ohatra nareo sahirana amin'ny fanindriana corde de mividiana corde malefaka aloha, ohatra hoe 9,42 na 10,50. Zay zany référence hividiananareo anazy rehefa mividy eny amin'ny mpivarotra. Tsy maninona na copie ary aloha ny takatry ny volanao fa mety zany. Rehefa azonao tsara zay resaka zay de azo adino ny manao an'ity exercice ity. Tendrenao ohatr'izao. Zany hoe ampiasainao zany ny index anao mba ahafahanao mampaneno tsara ny corde anao. Zany hoe iny index anao iny asaivo mianatra manindry corde tsirairay aloha. De vita zay tsirairay zay de ataonao manindry anankiroa ohatrany hoe ny 1 sy 2, de ohatra indray ny 2 sy 3, de avy eo indray ohatrany hoe ny 4 sy ny 3, de ohatrany hoe 5 sy ny 4, de ny 6 sy ny 5, de ampianarinao manao an'izao am'zay izy avy eo. Andramanao zay de mandeha tsikelikely de ovaovaina le case hikotrananao an'le izy. Aza adino ihany koa ny manao an'le exercice 1 2 3 4 ohatran'le efa fataontsika ireny. Zany hoe rehefa mahay mampaneno corde anankiray, corde anankiroa ilay izy de tsy sahirana izy mampaneno corde maromaro. De andramanao zay de ho hitanao fa ho hafa mihitsy ny fanenon'ny accord-nao. Aza adino ny mi-partager au maximum ny vidéo androany. Misaotra tompoko.